Mbola ao anatin'ny fiarahana miombavaka isika, koa asaiko am-pitiavana ianao fa hiombona amin'ny vavaka izay hotanterahana isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra Anao izay raha mbola afaka miantso ny anaranao amin'izao fotoana izao. Ary mangataka hatrany izahay famelan-keloka mba hanananay fiadanam-po miseho anatrehan'ny seza fiandrianan'ny fahasoavanao. Vavaka manokana izay ho an'ny mpanomponao Rafanomezantsoa Milson. Mangataka fahendrena. Faharanitan-tsaina ary finoana kokoa miaraka aminao, fatokiana. Koa ny fahendrena izay omenao azy, Tompo ô, ahafahany miatrika ny fiainany andavanandro sy izay rehetra hotanterahiny ny adidy aman'andraikitra, dia hahatsapany fa tsy mahafoy, tsy mahasaraka azy Ianao. Ary omem-boninahitra anie ny anaranao amin'ny fiainan'izany mpanomponao izany. Izy kosa hahita fifaliana. Tonona ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.